tokony ametrapialana 50 andro mialoha ny fifidianana avokoa ireo kandida rehetra amin'ny tanàna andraikitra eo anivon'ny governemanta sy ny andrim-panjakana hoy ny filohan'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana teo aloha Honoré Rakotomanana. Natratra tamin'ny roanjatsiarivo no sokatra tratra saika naondrana tsokosoko tamin'ny telo volana voalohany tamin'ny ity taona ity raha nitatitra avy amin'ny fikambanana mpiaro ny tontolo iainana. Namoaka karazana masomboly vaovao miisa sivy ho an'ireo faritra telo sopotry Madagasikara ny fitoerana fikaroana mikasika ny fambolena eto Madagasikara. Niatrika ny fifantenana ny tele realité kopi kole indray androany ny larana 27 hatramin'ny 28 tokony ho tonga amin'ny fitora maraina tsy diso avokoa ireo mpandray anjara rehetra noho ny fandaminana sy ny toro lala faraparany mialohan'ny atrehanany mpitsara raha nambaran'ny mpikarakara. Manatra ny arabandrehatra toko klasy tokovavy sy anao izay manaraka ny TV Plus amin'ny ity alina ity no manasanao ihany koa anaraka ny vaovao ohatra amin'ny farany ny lafiny politika no anomboantsika ny vaovao. Nambaran'ny filohan'ny tetezamita Andrajoelina tany manoro fa ho tombontsoan'ny firenena malagasy no ilatsahan'ny hofidiana fa tsy ho tombontsoan'ny tenany efa didy navoaka ny CES sy ny lisitra ho maliana ho izy ka leo ho afaka mihiny fanihinana avokoa tsy misy ankanavaka. Nambarany ihany koa fa efa tafiditra ao anatin'ireo lisitra ny kandida ny ankolafy rehetra teo amin'ny firenena ka anjaran'ny vahoaka no misafidy fanampanazavana vetrany. Taorin'ny fivoahan'ny lisitry ny CES omaly dia nanamafy ny fahafahan'ny filohan'ny tetezamita Andrajoelina sy ireo kandida 70 hafa ambiny mifaninana amin'ny fifidianana filoham-pirenena dia naneho ny heviny mahakasika ny firotsahan'ny hofidianana filohan'ny Andrajoelina tany Mahanoro. Nambarany fa noho ny fahitan'ny fitombon'ireo kandida fony izy mbola tany Vatican no nanapahan'ny hevitra ny rotsaka ho kandida filoham-pirenena. Mirotsaka ho kandida ho izy ny filoha teo voalohan'ny markavalomanana tamin'ny alalan'ny vadiny ka tsy tokony isy ny sakana tsy andraisana anjara ihany koa ho tombontsoan'ny firenena. Taorin'ny nididana voaka ny CES iny hoy ny filohan'ny tetezamita dia aleo ny vahoaka no hanapa-kevitra sy ho tompon'ny teny farany. Ny 70 ny malagasy ho izy dia tanora avokoa ka noho izany dia mila filoha tanora mitovy eritreritra amin'izany nitondra ny firenena. Nambarany fa ny zava-dehibe dia ny fanaovana ny fividianana araka ny fepotoana no faritan'ny CES. Efa didiny voaka ihany koa izy ny inomaliny ka tokony hoekeny rehetra. Ny ankolafy rehetra tafiditra tao anatin'ny famanany krizy teto amin'ny firenena raha nambarana dia efa manana solotena ao anatin'ny olitsitra navoaka ny CES io avokoa. Tokony ampitoviana avokoa ny fe-potoana fametra-pelana ho an'ireo kandida tokony andraikitra ambony ao amin'ny fitondrana andray anjara amin'ny fifidianana dia ny 60 andro alohan'ny fifidianana ho ny filohan'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana teo aloha Honoré Rakotomanana androany sy efa voarakitra ao anatin'ny sorodalany ho fe-potoana 60 andro io ho hiatrany ity mpahalalana ity sy Piero Rajaonarivelo indray dia nilaza fa tsy fantatra intsony izay lalàna ampiarina amin'izao fotoana izao fanadiadiana iarahana misy mirindra ny ambolola sy ireo firandrana. Tokony ampitoviana avokoa ny fampiarana ny fametra-pelana ho an'ireo kandida rehetra andray anjara amin'ny fividianana hoy ny filohan'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana teo aloha Honoré Rakotomanana androany. Miara-mametra-pelana amin'ny filohan'ny tetezamita Andrajoelina avokoa ireo kandida andray anjara amin'ny fividianana raha ny lalàna no arahana ho hiatrahany nambarany. Dia voalazan'ny tondrotra dia hoe raha ohatra ny filohan'ny tetezamita ny prime ministra de membre ny gouvernementa ilatsaka hofidina ho filohan'ny repoblika na ohatra koa ilatsaka hofidina ho filoham-bavoaka dia miala meloa 60 andro aloha ny daty fitiana. Raha ohatra mijery ny an-dalana farany amin'ny ilay io andininy fahafito zay hoe miala avy atrany raha ohatra ka vita ny lisitry ny kandida de ny an-dalana farany de mitezy hoe olom-boafidy ka isy sy olom-boafidy zany ka nozany zany de hoe raha iveriky raha jerevana lalana rehetra satria misy lalana nyfanohitra be reo raha vakina tsara mihitsy a lalana efatra nyfanohitra de amin'ny 60 andro alohan'ny datin'ny fifidiana izy a vao tokony hialo zany zay zany ny eritreritro manokana zegny zareo mana ny eritreritra zareo a fa ny eritreritra zareo de hoe ny filohan'ny tetezamita ihany no 60 andro misy tsy vitiviana mihitsy zany satria everiky fa de hoe reto le ao amin'ny mpikambana ao amin'ny CTCST koa de tokony 60 andro alohan'ny fifidianana vao miala zany. Raha nanontaniana koa sy Piero Rajaonarivelo dia nilaza mazava fa tsy fantatra intsony izay lalàna ampiarina amin'izao fotoana izao. Tsy mandeha amin'ny laoniny ary ny fanontaniana indrindraindrindra tena mety hoe mampatahotra
hoanoavy ny firenena dia hoe noarapitso na afaka pitso na afaka ray volana raha misy lalàna hoe tokony ampiarina ve dia mbola ohatr'izao foana ve. Ny notam manome ny fitondranana ny lalao ravalomanana no isan'ny profo nentiny akolafy ravalomanana teo anatrehan'ny CES ka nahatonga ny vadiny filoha teo aloha nahazo alalan'ny latsaka hovidiana raha nambarany mpisolo vava anitra razafy manantso teny amin'ny makrobeoriky androany voalohany sy androany no tonga teny antoerana ny vadiny filoha teo aloha lalao ravalomanana teny antoerana ihany koa mirindra ny mbola sirifo randrenajanona. Tsy manana eritreritra ny hiala tsy ho kandida ilalao ravalomanana na dia teo aza ny filatsiakovidenana natao ny filohantetezamita raha nambara ny anklavy ravalomanana. Raisiko indray le teny filamatra izay niena tamin'ny finoana manao hoe aza matahotra miloko sina. Voalohany androany no tonga teny antoerana ny vadiny filoha teo aloha lalao ravalomanana. Atraiza izany ny credibilité an'ny CES eo anatrehan' izay tsy fampitoviana lanja ny rehetra izay sy tsy fanajana ny daty izay tokony namaranana ny fandraisana ny kandida ho dosian'ny kandida. Raha mamaky an'ilay didim-pitsaran'ny CES tsika dia mazava tsara ao anatiny ny didiny a hoe 49 kandida voasoratra ara litera izany no nanolotra ny dosieny tamin'ny 8 avril tamin'ny 5 arivo kanefa rehefa nijerena ilay lista dia misy 50. Nino tam nomen'ny fitondrana ny lalao ravalomanana no isan'ny profo nentiny anklafy teo anatrehan'ny CES ka nahatonga ny vadiny filoha teo aloha na azo alalana hilatsaka hovidiana raha nambara ny mpisolo vava anitra razafy manantsoa teny amin'ny makrobe oririka androany. Avao maika androna betsaka kokoa tamin'ny fametrahana tetezamita vaovao ireo mpandray anjara tamin'ny fionana karakarain'ny FFKM taorinina nahitana ny anaran'ny filohan'ny tetezamita tao anatin'ny lisitry ny kandida ho filoham-pirenena. Efa tsy voaja intsony ho izy ireo ny soro-dalana ka ilaina ny mampiatra ny vaaolana samy malagasy sy isan'ny olana nefa hoy Iramasy Adolfa ny rafitra mpanatanteraka izay vaaolana ivoaka amin'ny tsy fionana karakarain'ny FFKM maitsy sy mirindra ny amin'olona rirandrenajaona mitondra ny tsipirianzay. Isan'ny notakin'ireo mpandray anjara tamin'ny fivorinana karakarain'ny FFKM teny amin'ny CCI Vato ny tokony hametrahana tetezamita vaovao. Misy ireo mitaky ny tokony hametrahan'ireo filoham-pirenena efada amin'ny toeran'izy ireo ary atao mitovy tantana amin'ireo filohan'ny FFKM sy ray aman-dreny ara-drazana. Ao koa nefa ireo milaza fa tsy tokony handray anjara ao anatin'ny tetezamita vaovao intsony ny amiraly Didier Ratsiraka, ny professeura Zafy Albert, i Marc Ravalomanana ary Ange Rajoelina. Fa reo source de crise daholo tamin'ny anatondrana nisy crise daholo zany hoe tsy nyolona source de crise a no tadiavanao solution de crise fa diniky samy malagasy io a zay mahatonga la izy élargi zany histoirn'ny FFKM zay. Ny problème manaraka de hoe inona ny force exécutoire anatanteraka an'io fanapa-kevitry'ny FFKM io ny tendance atao nefa de hoe ravao ny gouvernement ravao ny CTCST. Ny loha hevitra famoahanan'ny krizy no nodinin'ireo mpandray anjara amin'ny fionana teny amin'ny CCI Vato androany. Raha mpitso no hivoaka ny fehikevitra nambaran'ireo mpandray anjara amin'n'ity fionana ity. Ny jeneraly Kamy Vitala no voalaza fa hotoana ny antoko leader fanilo raha nitapaka androany taorin'ny fionam-be tsy ara-potoana ny antoko ny jeneraly Kamy Vitala no nofidiny ny antoko tamin'ireo kandida ho filoham-pirenena hafa ny aona tamin'ny biraompandrindra ny leader fanilo efatra amin'izay no akaiky ny antoko leader fanilo ny jeneraly Kamy Vitala raha nambarany sy mirindra ny amin'olona rifirandrenajanona. Kandida maro no efa niona tamin'ny antoko leader fanilo ary nangataka ny fanohanan'ity antoko politika ity raha nambara ny biraompandrehitra nasionaly. Nisy ny fionana teo amin'ireo birao aosy ireo ratsamangaika ny antoko tany amin'ny kômina sy ny distrika ary androany no natao ny fivorim-be tsy ara-potoana ny antoko leader fanilo. Ka ny matoan-tsivina ho anay leader fanilo moa ary ny matimatesan'ny filoham-panorona Ezoro Zafimahaleo dia ny vina mpiarahamony projet de société izay nataony tamin'ny fotoanandrony tamin'ny latsahany hofidiana ary tsy mitsahatra zahay manavao an'izany mandrakariva araka ny toejavamisy eto amin'ny firenena. Mahatsapa zahay amin'ny akapobeny fa
misy tokoa ny candidat izay heverinay fa manakaikaiky kokoa eo amin'ny fanatanterahana izany vinam-piarahamonina zany. Amin'ny bureau national mpandrindra irery ihany miaraka amin'ireo rantsamangaiky manerana ny nosy no hany tompoteny afaka miteny amin'ny anaran'ny atoko. Mahatsapa fa mirona mankany amin'ny general Albert Camus Vital ny safidiny fitambana ato amin'ny atoko leaderfamily. Efatra amin'izay no akaiky ny antoko leaderfamily ny general Camus Vital rano nambarany. Ny fanakekezanay amin'ny leaderfamily dia marina fa dia akaiky tokoa ny leaderfamily. Ngamba ny karatra leaderfamily ngamba ny tsananako. Ny sympathie, monsieur le président, dia misy sympathie tokoa ary manakaiky dia manakaiky ny leaderfamily tena. Manapa-kevitra amin'izao ngamba ataoko fa somary maimaika ihany. Samby naheno ny fandehan-javatra ary raha jerena eran'izao tontolo izao dia Madagasikara no manana mitaidora amin'izao fotoana izao amin'ny candidat. Ilatsaka hofidiana solombavam-bahoaka eny amin'ny boriborintany fahadimy inaivra olodinina raha nambarany sy nambarany ihany koa fa manohana ny filohan'ny tetezamita andrajoelatrany izy amin'ny fifidiana filoham-pirenena ny fametrahana lalàna manoloana ny olona ny fananan-tany eto amintsika no isan'ny nambarany fahatao laharapahamehana mirindra ny ambolaolona rivondrenajaona. Ny ona tamin'ny roponina eny amin'ny boriborintany fahadimy inevra olodinina mivady androany. Boriborintany manana ponina betsaka indrindra. Firaisana isam-pokontany eto amin'ny boriborintany fahadimy miandraikitra sosialy, kolotoraly, fanatanjahantena fa mandray anjara ihany koa mingaram-pirenena ka andro moa izany dia anambarana ny fomba ofisialy fa ny tenako filohan'ny fahafisainka dia hotsaka solombavam-bahoaka aty amin'ny boriborintany fahadimy ary manambara koa moa izany izay satria ny filohan'ny Andrajoelina moa notoananay hatramin'izay ka hatramin'izao dia mbola izy ihany notoananay amin'ny fifidianana filoham-pirenena raha mitoy hatramin'ny farany ny firotsahany. Olona sazany eto amin'ny boriborintany fahadimy satria itian'ny boriborintany lehibe indrindra eto amin'ny firaisana enina. Ny fametrahana lalàna manoloana ny olona ny fananan-tany eto amintsika no isan'ny nambarany fa ho atao laharapahamehana. Loha indrindra moa ny anay mifoizinay eo ny kolontsaina ny teny sy ny tany. Tsy maintsy avoizina ny lalàna momba ny fananan-tany satria maro dia maro ny 70% ny ateny amin'ny fitsarana atany daholo manjaka amin'ny vahiny. Eto amin'ny boriborintany fahadimy izao dia misy teratany vahiny izay mampijaly vahoaka maro amin'ny resaka ady tany. Io loha izany programanay voalohany ary tsy maintsy tanterahana izay mpanatanteraka ho apetrakay. Faharoa manarakarak'izay dia eo amin'ny sosialim-bahoaka tsy maintsy jeren'ny ministera izay ho tendrenay satria izay maro anisy eo amin'ny solombavam-bahoaka no anendry ny mpanatanteraka ny resaka sosialim-bahoaka ary ny tena lahako manaraka dia ireo sahirana amin'ny resaka fampianarana. Amin'ny vaovao ny sosialy dia tsy mbola tafarina tanteraka hatramin'izao ny fatratsimonosy izay vo mafy tamin'ny fandalovan'ny rivodoza Arona tamin'ny volana febroary lasa teo handefa fanampiana fanampiny any an-toerana manomboka amin'ny herinandro ambony sy ny avy ao amin'ny BNGRC na ny bureau nasionaly misana ny loza voajanahary sy ny lafiny ara-tsakafo ara-pahasalamana ny trano fonena ny mponina sy ny famerenana antsekolin'ny zaza no tena imasoany BNGRC amin'izany fanadiadiana vetrany. Olana goavana sedrainy ny mponina any amin'ny faritra atsimo Madagasikara lasibatry ny rivodoza Arona tamin'ny volana febroary lasa teo ny tsy fampiana ratsakafo. Tanimbaratra amin'ny 4,000 hektara no tototry ny fasika ny lakandrano amin'ny lemaky Bamangoky rano voalazandremora andretahina mpandrindra nasionaly eo anivon'ny BNGRC. Atahorana noho izany ny tohizany tsy fampiana ratsakafo amin'iny faritra iny amin'ny taona ho avy. Mbola miasa ny antoerany karak'izany ekipa ny ity sampandraraha misahana ny rivodoza voajanahary ity manara-maso akaiky ny fanarainan'ireo fatra rehetra tena vomafy tamin'ny fandalovan'ny rivodoza Arona. Tao amin'ny lafin'ny sécurité alimentaire sy ny agriculture dia nanao ny asa tana maro ireo, nanao ny fizarahana atao hoe biscuit energetika ary nanao ihany koa ny fanatsarana ireo foto-drafitrasa zany ireo canaux d'irrigation isan-tsokajiny. Dia amin'izao fotoan'izao moa zany mbola misy ny asa izay mandeha sy vinavinaina atao dia ny fanampiana ireo
atontsika hoe mpanjono izay hitanareo moa amin'ny fampiasana ilay vola ary afararia ny ampiasana azy. Ny lafin'ny fahasalamana koa dia tsy latsaka izany satria nandray anjara betsaka izany na fandraisana tamin'ny fandraisana an-tanana ireo marary na ny fitondrana fanafody sy fanampiana. Amin'ny herinandro avy izao kosa no anomboan'ny fanatetehan'ireo fanampiana tamin'ny hetsika fanangonam-bola no karakarain'ny BNGRC mba hanavotana ny mponina ny tsimonosy. Anisan'ireo tena voamafy ny distrika ny Toliara voalohany sy faharoa, ny distrika ny Sakarary, ny distrika ny Morombe. Vola mitentina 10,000 sy ariary no entin'ny BNGRC hanatanterahany ity fanampiana fanampiny ity. Dia tahataka izao izany no ampiasana io ambom-bola io. Itsika moa amin'izao fotoana izao dia efa ao amin'ny atao hoe fotoana ny fanarenana sy ny relance agricole. Rehefa ny kiondoa sy nanadiady tany fotony dia hita fa ny teny ilain'ny olona amin'izao dia ny masomboly. Ko dia nanokana masomboly vary ary kovera ary poids du cap zany isika izay mitentina ny vary zany dia 26,250,000 ariary, ny tsaramaso dia 16,000,000 ariary, ny poids du cap dia 11,000,000 ariary. Amin'ny tapaka ity volana mety no mbola volany BNGRC paikady vaovao hoentina miatrika ireo loza voajanahary mety mbola iseho. Volana goavana hoy ny tompona ndraiky ny BNGRC ny mitranga tany atsimo tany teo izay no tapohan'ny tondradrano nefa niaina ny taonany maro tao anatin'ny haintany. Namoaka karazana masomboly vaovao miisa sivy ho an'ireo faritra telo sombotry Madagasikara ny fitoerana fikaroana mikasika ny fambolena eto Madagasikara. Masomboly vaovao mifanaraka tsara ny toetany sy afaka misedra ny fiovaovan'ny toetrandro toy ny tsy fampiny rotsakorana raha ny fanazavana ampitombo ny vokabaro fihinana eto an-toerana sy ho azo ahontrana ny ivelany sy ny fampiroborobony ireo masomboly vaovao ireo ho hiatra ny fanazavana fanadiadiana eo amin'ny sarin'ny arifidy Rakoto Manala. Ny roa amin'ireo karazana masomboly vaovao ireo dia ho an'ny faritra Boeny, roa na loatra Mangoro ary ny dimy ambiny ho an'ny faritra Atsimo Atsinanana. Mety tsara amin'ireo toetany any amin'ny faritra ireo karazana masomboly vaovao ireo raha ny vokatry ny andrana. Anisan'ny fepetra napetraka mantsy nandritra ny fikaroana ny olana amin'ny tsy fampiny rotsakorana amin'ireo faritra mpamokatra vary eto Madagasikara. Na dia isy aza noho izany fahatarany orana tony tamin'ity taona ity dia tsy anana olana ireo karazana masomboly voafantana ireo. Anampy an'i Madagasikara amin'ny fahafahana manondrana vary ihany koa ny fampiroboroboana ireto masomboly vaovao ireto ankoatra ny fanampiana ny vokatra ho aniny. Saika manerana Madagasikara ny ezaka natao. Nafantoko amin'ny vary ny resaka satria raha misy kultura stratezika angamba antsika malagasy dia ny vary voalohany amin'izany. Tsy sanatria ho entina manamaivanareo voly hafa nefa izany. Nanome fanampiana amin'ny fanoanana ireo fikaroana eto Afrika ny banky iraisam-pirenena ho an'ny fampandrosoana ho fanoanana ny fampiroboroboana ny fampiasana masomboly voafantana anomboka amin'ny volana jona ny fampiarana ny tetikasa ho an'ny eto Madagasikara. Sokatra miisa 8,000 no tratra saika naondrana tsokosoko tamin'ny 3 volana voalohany sy tamin'ny ity taona ity raha nitatitra avy amin'ny fikambanana mpiaro-ny tontolo iainana teratany karana roa no tratra raha toka malagasy avokoa ny ankamaroan'ireo tratra hatra amin'izay sy tanytsolera avokoa ny antsasamanilan'ireo sokatra ireo no tratra ry Tanzania sy Bangkok any Thailande no firenena saika anondranana sokatra raha nitatitra hatrany. Fanadiadiana eo amin'ny sarin'ny Zora Barjona sy Joel Ranjatarfil. Olona roa indray no tratra tany androka ampany Toliara saika anondrana sokatra antsokosoko tany ivelany herinandro lasa teo raha nitatitra avy amin'ny fikambanana miaro ny tontolo iainana. Vehivavy iray ihany koa no tratra nanafina sady nivarotra sokatra tany Toliara ny farany volana aprily. Lamandy 20,000 ariary sy sazy miatra 2 taona monja no azon'ireo olona saika anondrana sokatra antsokosoko raha nitatitra hatrany. Raha ny antotanisa mantsy dia latsaky ny 8,000 no tratra saika ondrana tany ivelany tamin'ny 3 volana voalohany tamin'ity taona ity. Ao amin'ny valanjavamboary arovana ao tsy manam-petsotsa no tena hitrangan'ny fangalarana sokatra ao Toliara. Teratany karana roa no tratra tamin'ny fanondranana antsokosokosokatra saingy tsy nisy ny gary ireo karahan'ireo raha nitatitra avy amin'ny fikambanana miaro ny tontolo iainana. Raha ny lalàna nefa dia eloka be vava ny fangalarana sy ny fanondranana antsokosoko biby voaaro toy ny sokatra. Raha ny fantatra dia eny amin'ny seranam-piaramanidina avokoa no atratraran'ireo sokatra ireo. Ary saika aondrana tany Tanzania sy Bangkok ary Thailande avokoa ireo sokatra ireo raha nitatitra avy amin'ny fikambanana miaro ny tontolo iainana.
Amin'ny faran'ny volana jona no tonga eto Madagasikara ireo fiara fitaterana vaovao nafarana avy any Chine raha nambarany filohan'ny UCTU kooperativa roa amin'ny 50 amin'ireo 60 mikiambana amin'ny UCTU no nandefa ny antota taratasy anafatra ireo fiara fitaterana vaovao ireo mbola miandry ny fananganana ny komity iarahany telotonta dia ny fiadidiana ny tetezamita ny komina Antananarivo renivohitra ary ny UCTU kosa ny fanasivana n'ireo antota taratasy fangatahana ny azo ireo fiara fitaterana Vaovao ireo. Mikaela Andriambolaza, Joel Ranjatavelo. Amin'ny herinandro no hitsangana ny komity iarahan'ny telotonta dia ny UCTU, ny komunina Antananarivo renivohitra ary ny fiadidiana ny tetezamita isivana ny antota taratasy n'ireo mpandraharaha mangataka ny azo ireo fiara fitaterana vaovao raha nambaran'ny filohan'ny UCTU. Miisa 75 eo ireo antota taratasy voarain'ny UCTU raha 500 no nambaran'ny filohan'ny tetezamita fa ho afarana. Aorian'ny fisivanana iarahan'ny telotonta no nanatanterahana ny dingana rehetra ka tongavan'ireo fiara fitaterana avaovao ireo. Amin'izao fotoana izao izay dosie 100 no teo am-pelatananay. 75 aloha izany izao no efa atao hoe voasivana voalohany. Fa mbola isy fanavanana faharoa izany avy eo mety hanasorana ny 70 izany. Raha miviana aloha dia hoe amin'ny tsy maintsy misy tonga amin'ny farany volana jona izao. Ary nareo nanontany hoe kooperativa ve nakadoly roa amby dimapolo kooperativa nakadolidoly valo rano tsinaka valo kooperativa somary madinidinika ihany le sahirakiranay any satria vitsivitsy fiara ao anatiny telo efatra fa sisan'izay zany ny roa amby dimapolo kooperativa nakadaoly. Nanamafy ny UCTU fa ny mpitatitra no mandoma manontolo ny vidin'ny fiara fitaterana fa mpanamora fotsiny ny fanjakana. Tsisy noho izany ny fidinan'ny saran-dalana ho 300 ariary satria nambaran'ny filohan'ny UCTU fa ao anatin'ny 5 taona izy ireo no mandoa ny vidin'ny fiara amin'ny saran-dalana 700 ariary io. Maro amin'ireo fokontany eto andrenivohitra no mitaraina amin'ny fifangongon'ny fako amin'izao fotoana izao tsy voalan'ny komina ara-potoana intsony mantsy ireo fako raha ny fitarainan'ireo mponina saika ahitana fako anefa amin'ireo ho fokontany be mponina rehetra eto andrenivohitra fanadiadiana eo amin'ny sarin'ny arifidy Rakotomanala. Efa feno fako avokoa amin'izao na dia eo ivelan'ireo dabapako aza misy amin'ireo toerana sasany ahitan'ireo fako mivangongo sy miparitaka no mampimenimenina na ny mpandalo na ireo mponina. Tsy maintsy mitapinorona mantsy raha mandalo eo amin'ireo toerana misy dabapako ireo. Nomarin'ireo mponina any amin'ireo fokontany ahitan'ireo fako misavovovona fa tsy tonga ara-potoana intsony komunina manalo ireo fako. Noho ny tsy fisian'ny toerana hafa anariana fako anefa dia tsy maintsy any amin'ny toerana misy dabapako ihany ny mponina no manary fako. Antony mampitarika ny fako eny ivelan'ny toerana natokana anariana azy. Mahatonga an'izay izany le tompona raikitra ao amin'ny kominanao le tokony andefa an'le kamion ireny aka fako tsy dia mandalo matetika ry zareo fa fotoana roa volana telo volana izy vao mandalo. Moa le fako nefa mitobaka be. Ny ankizy koa lasa eny amin'le fako indray milalaoka mety hiteraka aretina le izy tsy haitsony fa tokony mba hoe miangavy izany izay mba hoe raisin'ny fanjakana ny anjaikitra dia mba esorina ara-potoana le fako isan-kerinanjo ohatra na ohatraohatra izany mba jerena izany araha-maso e fa manjary mitobaka le fako ka lasa miteraka aretina aty aminay. Araka ny fanazavana nomeny teo anivon'ny sampandraharaha-misanina ny fanadiovana ny tanàna dia efa misy ny fandaminana petraka amin'ny fanesorana ny fako eto andrenivohitra. Manoloana tsy fampian'ny fitaovana dia saika mifantoka amin'ny fanalan'ireo fako amin'ireo toerana lehibe toy ny tsena ny hetsika ataon'ny kominina. Miandalana noho izany ny hetsika fanesorana ny fako ho an'ny isam-pokontany ary efa misy ny laharam-pamehana hoy ny fanazavana. Ivadika lafim-baovao afa tanteraka kosa isika angotraka ny fiarahana eny amin'ny Batobitra ny oalina amin'ny hetsika dago elektroparade DJ raika ambe folo be izao noho indray anafana ny fotoana ka isan'izany DJ dago izay isan'ny sangany amin'ny fampandihizana tonga eto Madagasikara mandra-parain'ny andro ny fety eny amin'ny Batobitra ifanazavana ary iarahana amin'ny DJ Princesse. Dago elektro parada efa androany efa nanomboka tamin'ny maraina izy io a nisy parada ny ala aterry amin'ny boulevard de l'Europe izay nafinaritra dia nafinaritra tokoa satria be dia be nareo no nandray anjara ny ankizy rehetra ihany kosa amin'ny ezaka nanao paozy ataoko hoe nivoana tamin'ny mahazatra izany hoe nanao paozy somary extravagant daholy a be dia be nandray anjara dia ety amin'ny Batobitra izao a androany alina dia animation discoteka mafana be.
mampiavaka ny tianga mandeha ny fahatongavan'ny DJ Dago izay avy any La Réunion efa fantatrintsika teto ihany izy hira marobe nefa navoaka ny teto efa nafantarana anazy ohatra izao niranirahany tamin'ny chaîne mitondra lohateny hoe fenontsika tonga eto amintsika izy zao sady etsika tokana ataony eto Madagasikara ihany io androany io maro efa mafana be mihitsy ny lalonana tia be dia be nareo nefa tonga efa hatramy maraina mbola mandray azay mbola mazoto zay tonga amin'izao ala izao ataontsika mipoaka be sy mafana be o DJ be dia be ihany koa no anafana ny fety amin'io hitanao endolo zay DJ akafizinao rehetrarehetra ary ny mozika dia nikadina elektro avy hatrany mandra-parainy ny andro. Nafana dia nafana ny fifantenana faharoa amin'ny lalao tele realité kopikoli tety amin'ny TV Plus Madagasikara ny vonona tamin'izany avokoa ireo mpifaninana ary nasaminanao izay hoafany tamin'ny fakanatahaka ireo izay mpanakanto no tafin'izy ireo hoantsoina moa ho tonga amin'ny fitory ety amin'ny TV Plus ireo mpandray anjara na ho amin'ny rapitso na ho amin'ny fifantenana amin'ny herinandro avy izao arantsika avy hatrany ary ny sombintsombiny mahakasika izay. Zato mahery ireo mpifaninana niatrika ny mpitsara tamin'ny telerealité kopikole ho any androany. Tamin'ny fitora maraina dia nisezy tonga tety amin'ny TV Plus Madagasikara ireo mpifaninana amin'ny kopikole miaraka amin'ny mpanohana azy ireo. Nisy ny fanomezana torolalana faraparany ho an'ireo mpandray anjara. Fahavononana no sorotra teny amin'ny endrika izy ireo. Hatramin'ny bika na ny endrika dia nampiseho ny maha kopikole avokoa. Ireo mpifaninana tonga any aloha no nahazo tombony akatsehatra mialoha. Ireo mpandray anjara naka tahaka ireo mpanakanto efa zokinjokony no isany songadina androany. Zao tsy te hody rehefa nahitana, zao tsy te hatory raha tsy ho any ilana. Tsy mifidy taona tokoa ny kopikole ka mahita anjara avokoa na ny lehibe na ny kely. Fahafinaretana no hita teo amin'ireo kandida indrindra fa ireo mpanohana azy ireo ary teo amin'ny mpitsara ihany ko. Le bout du cœur me le dire quand même. Un simple mot et l'aveu d'une larme dans tes yeux feront de moi un homme heureux. Karazana gadokira samihafa ihany koa no iangalian'ireo mpandray anjara ka tena nanafana fandarana kopikole mihitsy. Ie, mizotra ara-dalàna ny kopikole ho andreo izay laharana voasoratra izany nalefantsika tamin'ny fampalalana teto amin'ny TV Plus Madagasikara sy tamin'ny Radio Plus dia anjaran-dry zareo indray no miatrika ny fifaninanana fifantenana voalohany eo anin'ny lohan'ny mpitsara izany rapitso hatramin'izay aloha izany dia nizotra somatsara mihitsiny ny fifantenana fa nisy fotsiny ny fanovana kely satria dia noezahana nampitaina tamin'ny ankizy izany hoe ho tonga aty amin'ny valora maraina tsy diso ny ankizy rehetra na manao maraina io na le miatrika ny fifantenana ho amin'ny hariva izany satria ao anatin'izay mbola misy ny briefing maro samihafa ny torolalana ny toromarika rehetrarehetra dia izay ny anton'izay fanovana kely izay. Izay olona tonga eo na numéro farany arana izy ka tonga vao maraina izy raha tokony hariva ny anao azy dia raisina foana izany satria ery ambavady hariva misy accueil mizara numéro dia izay tonga voalohany eo na numéro taraiky be any ariana be any arana izy dia afaka miatrika ny fifantenana foana izany arakaraka ny fahatongavanao eo izany no iatrehanao ny jury. Ho an'ny rapitso kosa indray dia anjarany laharana raiky amin'ny 80% hatramin'ny 85% no miatrika amin'ny fifantenana ny maraina. Mitony tapakandro hariva amin'ny 1 ora hatramin'ny 5 ora ny laharana raiky amin'ny 85% hatramin'ny 70%. Satria efa tafakatra hatrany amin'ny 87% ireo mpifaninana amin'ny kopikole dia mbola misy hatrany ny fifantenana ho an'ireo laharana farany dia ny 70% hatramin'ny 87% ny 150 manomboka amin'ny 2 ora hatramin'ny 1 ora tolakandro. Tsy miova moa ny fandaminana fa tokony ho tonga amin'ny fitora maraina ireo kandida rahampitso. Tapitra ny vaovao ankasitrahany isika nanaraka izany hatramin'ny farany mamey fotoana ho antsika indray ho amin'ny manaraka veloma tompoko.